tenanao. Androany Tompo ô, hietry ny nofo, hahatakatra ny saina, hirehitra ny fanahy. Hietry ny nofo, hahatakatra ny saina, hirehitra ny fanahy. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo, isika rehetra hiaranao hoe, Amen. Afaka mahazo ny toeranao ianao an. Am-pifaliana. Faly miarahaba antsika tsirairay avy indray amin'ity andro anio ity an. Isaorana ny Tompo hoe afaka mbola miaraka tahaka izao tsika ary ny fotoana androany dia inoako hoe hisy tombom-pahasoavana ho anao indray. Vonona ve ianao handray ny hafatra ary? Ny ao anatin'ny foko rahalahy sy ranabavy dia ny antsoko, ny antsonay mivady dia tsy hoe ny hahatonga anao milliardaire fa ny hahatonga anao ho any an-danitra. Ny antom-pisian'ny Fiangonana dia ny hifampitantanantsika ho any an-danitra. Ny tanjona dia ny hahatonga anao hatanjaka ara-panahy. Amen! Noho izany, androany izany tsy hisy resaka hoe fitahiana, fa izay hampatanjaka anao ara-panahy no resatsika eto androany. Hiresaka isika androany ireo hoe tsy maintsy miaraka amin'Andriamanitra. Tsy maintsy miaraka amin'Andriamanitra. Be dia be ireo olona mieritreritra hoe rehefa miaraka amin'ny Tompo aho dia ao ambany fahasoavana dia samy manao izay tiany dia mandeha ho azy. Tsy marina izany. Jesosy no loharanom-pahasoavana, Izy no anton'ny fahasoavana, Izy mihitsy ilay fahasoavana, Izy ilay Rain'ny fahasoavana, Andrianan'ny fahasoavana. Kanefa na Izy tenany ary nisy zavatra mbola tsy maintsy taminy. Dia ndao tsika hianatra an'ireo tsy maintsy amina olon'i Jesosy antsika. Ny tanjona hoy aho dia ny hahatonga anao hahery ara-panahy ary ho tonga any an-danitra ianao. Amen. Tamin'ny maraina dia niresaka manokana ny hoe teboka aloha, voalohany dia hoe tsy maintsy ateraka indray ary ny faharoa Inona ny faharoa an'izay teto tamin'ny maraina? Hay moa tsisy teto tamin'ny maraina. Tsy mety raha tsy mivavaka mandrakariva. Amen. Voalohany, tsy maintsy ateraka. Ny faharoa, tsy maintsy mivavaka mandrakariva. Teboka fahatelo iarahantsika androany ary. Teboka fahatelo. Ao amin'ny Jaona toko fahatelo andininy fahatelopolo. Mba teneniko eo akaikinao hoe mila mitondra voaram-panahy hoe. Amen. Raha ronono foana dia manjary malemy taolana. Fa misy fotoana koa mba mila zavatra hein? Mila mihinana tsaramaso. Matanjatanjaka. Amen. Taolataolana kely, taolam-pifika kely. Izao no lazain'i Jesosy Kristy, Izy tsy maintsy mitombo, fa izaho tsy maintsy mihena. Amen. Teneno kely eo akaikinao hoe tsy maintsy anankiray hoe. Izany hoe eo amin'ny fiainana izany an, rehefa miaraka amin'i Jesosy ianao, tiako tena hihaino tsara ianao an, Rehefa miaraka amin'i Jesosy ianao an, dia tadidio fa Izy tsy maintsy mitombo, dia ianao tsy maintsy mihena ianao. Tsy moramora miaraka amin'ny Tompo. Misy olona rehefa tafa tafiaraka tamiko dia niteny niteny resaka amiko izy hoe, Pasitera, le miaraka aminao hozy izy tena manova be mihitsy, ankoatry ny hoe manova tsara, Fa ny sasany indray tena miteny amiko mihitsy hoe tena rehefa niaraka taminao tena tena rava mihitsy ny caractère-ko, tsy ohatr'izany mihitsy aho. Dia hoy za hoe isaorako ny Tompo aho. Le olona zany amin'io aho te hasiaka amiko. Hoe rehefa miaraka aminao tena niova, za taloha hozy izy olona masiaka fa miaraka aminao lasa tsy afaka masiaka intsony, miaraka aminao tsy afaka hentitra be intsony, miaraka aminao hozy izy dia izay zavatra teneninao dia tsy maintsy henoina daholo. Tena niova be mihitsy aho ozy izy e! Dia hoy za hoe misaotra ny Tompo. Ny antony ka lasa anabavy dia izao, izy tsy maintsy mitombo, za tsy maintsy mihena. Rehefa miaraka amin'Andriamanitra zany ianao dia miomàna. Fa hanomboka hianjavona le maha enao anao. Le personnalité anao io mihitsy. Le hitanao le hoe ataoko malala ny anarako. Hoe tsy mahalala ahy angaha? Vao miaraka amin'ny Tompo ianao dia miomàna fa izay zavatra izay a! Jesosy tsy maintsy mitombo fa izay tsy maintsy mihena. Ny fanapahan-kevitrao hiaraka amin'i Jesosy dia manapa-kevitra ianao hianjavona. Raha vao manapa-kevitra ianao hiaraka amin'i Jesosy dia manapa-kevitra ianao fa tsy ianao intsony ny important. Ny caractère anao rehetra rehefa miaraka amin'ny Tompo dia miomàna fa tsy maintsy ho brisé ianao. Vitsivitsy ihany nanao amen. Izany anie fahamarinana e. Ny tanjona amin'ny fiarahana amin'Andriamanitra rahalahy sy ranabavy dia izao, Izy me me mitombo ao amin'ny fiainanao, me manjavona le maha enao anao dia manomboka me izy amin'izay le hita. Zay le miaraka amin'ny Tompo ka! Zany hoe le personnalité anao io mihitsy brisena. Zay mahatonga anao misy fotoana tena misy zavatra tsy tatinao tonga amin'ny fiainanao. Misy zavatra tena mandratra anao, tena marary anao tonga ao amin'ny fiainanao. Ny antony, tsy le olona no ratsy, tsy le zavatra no ratsy fa Andriamanitra no tsara. Tsisy olona mihinana vary miaraka amin'ny akotry na miaraka amin'ny akoho fa na ny ray aza. Fa mba hahatonga an'ilay vary hivoaka ao anatin'iny forona iny dia tsy maintsy atao inona ilay vary? Totoina. Miaraka amin'ny Tompo indraindray tsy maintsy Teny kely eo akaikinao tsy maintsy voatoto e. Zay anie ny miaraka amin'ny Tompo e. Tsy ratsy ilay izy. Marary ilay izy. Fa izao anefa, izy tsy maintsy mitombo, za tsy maintsy mihena. Le maha enao anao mihitsy no tadidio, le maha enao anao rehefa miaraka amin'ny Tompo le amboponao tsisy ilaina azy, akotry iny. Tsy akotry moa zany fa inona anarany iny? Apombo. Apombo iny. Izy tsy maintsy mitombo. Mba teneno kely eo akaikinao, izy tsy maintsy mitombo e! Dia za tsy maintsy mihena hoe. Amen! Ianao zany raha vao miteny hoe Jesosy ô manolo-tena ho anao aho dia miomàna fa miditra ao anatinao tokoa izy. Ary miditra ao anatinao izy hanova anao hanahaka azy. Ny zavatra hitako rahalahy sy ranabavy dia izao, Andriamanitra dia Andriamanitra envahisseur. Hitanao, ny filazantsara izao manemboka manomboka ao Jerosalema, dia avy eo an, mi-enva mi-envahir an'i Jodia, dia mi-envahir an'i Samaria, dia avy eo an, hatramin'ny faran'ny tany. Tsy izay ve ny filazantsara? An? Izay ny filazantsara, mi-envahir. Dia rehefa tonga ao aminao koa izy dia miomàna ianao fa hi-envahir ny fiainanao iray manontolo izy. Ary izay ny hahatongavany, mba hanova anao. Raha misy olona miaraka amin'ny Tompo ka tsy miova, dikan'izay an, ilay olona ny hafahafa, fa tsy hoe Andriamanitra no tsy te hanova. Tena ekena akaikinao hoe tena ohatry ny taolana tokoa ilay izy hoe fa mahasoa. Tena ekena akaikinao taolana mahasoa e! Zay anie le miaraka amin'ny Tompo e! Le toetrantsika, tadidio fa rehefa miaraka amin'ny Tompo a, misy zavatra tianao atao fa tsy avelany. Tsy avela iny ataonao. Misy toetranao taloha fa tsy tokony ataonao intsony. Amen. Raha mbola te hanohy ny fiainanao taloha ianao dia tsy tokony nanomboka niaraka tamin'ny Tompo. Ka tsy marina ary ve izany e? Fa rehefa miaraka amin'ny Tompo izany ianao dia tokony Ao an-tsainao lalandava ny hoe rehefa miaraka amin'ny Tompo aho dia tsy maintsy ovainy aho. Tsy ny tarehako no ovainy. Ny hoe nanomboka niaraka tamin'ny Tompo aho Mister Bean dia avy eo nivadika Tom Cruise. Hoe niova. niova be kosa zany ianao zany. Non rahalahy sy ranabavy, tsy any amin'ny tarehy izy fa any amin'ny caractère. Le caractère anao mihitsy no ovainy hatrany amin'ny fototra. Raha ohatra ka misy zavatra latsaka lalina any anatinao ao, caractère anao latsaka lalina, dia aza gaga ianao raha loarana any amin'ny farany lalina. Teneno kely akaikinao hoe ohatry ny henjana. Aleo aloha hisotro dite kely. Le izy ka lasa anabavy zany miaraka amin'ny Tompo a. Le izy zany a, ny olana ankehitriny dia atao malaza loatra ny hoe mora miaraka amin'i Jesosy. Ha? Fa zao ny zavatra nolazainy anie e. Maivana ny Maivana ny inona ozy izy? Ny entako ary mora ny ziogako. Dikan'izany miaraka amin'ny Tompo misy zioga. Ary misy entana. Ary enta-mavesatra. Fa ny mahamaivana azy dia izy hoentinao miaraka aminazy amin'ny fanampiana. Amen. Fa aza mieritreritra, za zany tena mangataka antsika kristianina mihitsy hoe esory ao anatin'ny sainao ilay hoe mora miaraka amin'ny Tompo. Dia ilay hoe aleloia foana dia amen dia aleloia foana. Non rahalahy sy ranabavy, tsy ohatr'izany ilay izy e. Tsy ohatr'izany ilay izy. Matoa ianao handeha lavitra miaraka amin'ny Tompo izay handalo zavatra be dia be ianao. Tena ekeo akaikinao handalo zavatra be dia be ianao e. Fa ilay izy, Izy tsy maintsy mitombo fa za tsy maintsy mihena. Dia miomàna zany ianao fa ho ahenany tsikelikely ianao. Ahenany tsikelikely ianao. Ary io ny lalàna dia izao, ze mafy ahena moramora, ataony inona? Ataony inona tsara ary? Zay le mot donainany mafy. Tena ekeo akaikinao tandremo sao dia donainany fotsiny hoe. Le zavatra mafimafy ao anatinao io mihitsy ozy izy aah ty tsy mety ty dia ahoana na hamadiana anazy ho mora? Rehefa ohatra ka alaina ny vy anankiray ka le vy ovaina haka endrika anankiray, inona no tsy maintsy atao amin'iny vy iny? Tsy maintsy alefa ao anaty afo, ary tsy afo moramora fa afo tena mahamay. Ary rehefa mamay, rehefa mamay tsara iny zay vao angalana inona? Marteau ngeda be zay vao kapohana. Ralasy anabavy ô, ny fo vatonao miomàna fa raha tsy vonona ny hiova ny olona dia ho donainany io. Ratsy be ve le mot hoe donainany? Zao anie ralasy anabavy ny fahamarinana e. Raha hoy ianao hoe Tompo ô za aza atao an'izany, zay vavaka hoe Tompo ô za aza atao an'izany diso. Satria nahoana? Ny dikan'ny hoe Tompo ô, dikan'izay tsy anao ianao fa an'Azy. An'Azy ianao. Dia hozy Izy hoe, raha anahako ianao, dia izay tiako no ataoko aminao. Teny kely no akaikinao, hozy Izy Jesosy aminao hoe, raha anahako ianao dia izay tiako no ataoko aminao e. Izay mahatonga ny hoe misy fotoana izany ianao, hoy Izy hoe tena ohatry ny mba manana planina ho an'ity olona ity aho an, ohatry ny mba tiako hovaina ny toe-pony, fa ity toe-pony ity tsy mety, ity toe-po ity tsy afaka andehanany lava, dia hozy Izy, mba hanovana ny toe-pony, donainy kely. Ataovy malao mavesabesatra. Amin'ny voalohany malao kelikely aloha dia mbola miakatrakatra kely ianao, wa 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 wa! Dia hozy izy, izy eo am-piakarana eo mihitsy, malao ngezangeza! Teneno kely eo akaikinao, hafa ihany ilay miaraka amin'ny Tompo e! Izy tsy maintsy mitombo, izaho tsy maintsy mihena. Miaraka amin'ny Tompo ka lahy sy anabavy tsy maintsy miova. Ary rehefa tsy manapa-kevitry ny hiova ianao, dia Izy ny hanova anao. Satria te hanana ny tsara Izy. Izao foana ny zavatra ao anatin'ny saiko ao matetika hoe, tsara loatra ny tsara loatra ny lanitra ka tsy afaka hidirana zavatra atonontonony. Averiko fanindroany, tsara loatra ny lanitra ka tsy afaka hidirana zavatra atonontonony. Ny dikan'izany an, raha te ho any aho dia mila amboarina aho. Vitsivitsy ihany ny amen. Tena tsy dia resy lahatra tsara ilay amen anao. Amen. Tsika akory tsy hiantso hoe amboary aho Andriamanitra ô. Misy hira anankiray izay any hoe asehoy ahy ahitako toe-panahy sy ny fahotako hanao aiza nandao tafasaraka aminao meo fitsepana meo fisedrana mba hijoro amin'ny fo torotoro. Sao variana tafaorina za ny fiainako tsy samy hiran'iniriny isaky ny miheno ran'iniriny ahako de mahazo valimbavaka mahagaga fa rehefa vola sy zavatra mahafinaritra ny angatahako Tsy mivaly eo ny eo. Fa rehefa iny ny angatahako, haingana be. Raha vao miteny aho hoe eo an-tsilany eo tonga ihany e, fitahiana ny fiainanay, elaela ilay izy midina. Fa raha vao hoe asehoy ahy ahitako, tampoka eo misy zavatra tsy eritreretinao, Andriamanitra ô inona ity? Za tsy manentana anao hoe mangataha, fa izao na tsy hangataka ary ianao. Izy mahalala ny fanamboarana anao. Amen. Ny zavatra tsy maintsy hitranga amin'ny fiainana izany dia izao, Izy tsy maintsy mitombo, za tsy maintsy mihena. Dikan'izany aho tsy maintsy aho izany ahenana. Amen. Ary tsy maintsy aho manena tena. Inona ilay hoe manena tena? Manetry tena. Ny mahafinaritra amin'izy anie dia izao ny dika. Raha tsorina fotsiny hoe izy tsy maintsy mitombo fa za tsy maintsy mihena dia tsotra be ny dikan'izany anie e. Izy no tsy maintsy mivelatra ny fiainako fa za tsy maintsy mihena. Amen. Tapany farany sady ao anatin'ny iray minitra hamaranantsika anazy. Ny dikany hoe izy tsy maintsy mitombo dia dikan'izany. Izaho izany, ny fiainako dia mila manao izay mampitombo azy eo amin'ny fiainako. Amen. Averiko fandroana, za zany mila manao izay mampitombo azy eo amin'ny fiainako, amin'ny alalan'iny fiainam-bavaka, famakiako ny tenin'Andriamanitra, fahazotoako mamonjy fotoam-bavaka, fanompoako an'Andriamanitra. Amen. Averiko farany, izy tsy maintsy mitombo, izany hoe tsy maintsy aho manao izay hitombony eo amin'ny fiainako. Amen ve izay? Hivavaka isika ary ankehitriny an. Ho antsika tsirairay avy mba tiako ianao androany hilaza hoe Andriamanitra ô, Ianao no iriko hitombo ao amin'ny fiainako an, ary izaho kosa manapa-kevitra ny hihena. Hanetry tena aho. Satria zavatra fantatro Andriamanitra o, Jesosy no tsy maintsy mitombo amin'ny fiainako. Vavaha ianao teneno mihitsy hoe Jesosy o, Ianao no tsy maintsy mitombo amin'ny fiainako. Mitomboa eo amin'ny fiainako Ianao. Mitomboa ao amin'ny foko Ianao. Mitomboa amin'izay momba ahy rehetra Jesosy. Mba tiako ianao raha hanao an'ity vavaka ity androany, vavaka tsotra, lazao hoe Jesosy ô, ny amiko manontolo an, ampio aho hanetry azy. Ekeko ny hihena Jesosy. Ekeko ny hamboarana Jesosy. Ekeko Tompo ô ny hitombonao amin'ny fiainako. Dia toa vavaka izany. Ho antsika ny tokantrano rehetra. Ho antsika mihaino onjam-peo na mijery televiziona. Lazao mihitsy Jesosy o. Ahenanao aho misy fotoana. Manaiky ahy hihena. Manaiky ahy hihena. Ny personnalité-ko mihitsy no ekeko hihena. Ny ampoko ahena Tompo. Izay momba ahy rehetra Jesosy o, aoka mba hihena. Vavaha ianao lazao, lazao mihitsy hoe Tompo ô, mitomboa amin'ny fiainako ianao. Omeo ny toe-ponao aho. Lazao mihitsy Jesosy omeo ny toe-ponao aho. Omeo ny toe-tsainao aho Jesosy. Omeo ny fomba fijerinao aho. Misy fomba fijery tamin'ny fiainako. Mila miova. Misy toe-po tamin'ny fiainako mila miova. Mba tiako androany raha afaka milaza ianao hoe Jesosy ô, mitomboa ato anatiko ianao. Mitomboa Jesosy. Oh, mandrosoa Jesosy ô, tonga soa Ianao e, fa manerana ahy ny fanatrehanao, maniry ny fo te hitoeranao. Kasio aho Jesosy ô fa manantena Anao e Fa faran'izay ilaiko sy tiako eo anilanao Mandrosoa Jesosy ô Mandrosoa Jesosy ô Tonga soa ianao e, fa manerana ny fanatrehanao, maniry ny fo te hitoeranao, kasio aho Jesosy ô, fa manantena anao e. Fa faran'izay ilaiko sy tiako eo anilanao. Hitombo eo amin'ny fiainanao tokoa anie Jehovah, ary hiaina anie ianao eo anatrehan'Andriamanitra. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen.